Dada. Izy Dina. Tsara. De za Tiffany. De za Mathieu. De zay a. Foloba. Androany zay a de hitondra anareo a hizahatany a, satria efa ho avy a ny tsenaben'ny fizahatany a. Le firy moa, Tiffany sy Mathieu? 12, 13, 14 mars. Ao amin'ny jardin-ny Antaninarenina. Ye, 11e édition izy io a. Tsena be fizahatany, 11e édition. 11e édition. Yes. De gratuit a. De pendant anty live ty zany nareo hoentinay mizahatany, zany hoe avant-goût zany ty a androany ty a, de aty amin'ny Polonia. Aty Ampefy zay io zao. Aty Ampefy a, hoentinay miodina kely aty Ampefy zany nareo a. De amin'ny faran'ty live ty a asianay a FAQ kely a, giveaway a pour quatre, trois gagnants. Trois gagnants. Yes. De bien sûr a, ty Ampefy tsika, ty amin'ny Polonia. Coucou daholo aloha a. Miandry olona kely tsika. De aty zay zao a, depuis hier maly zay a tonga aty a. De araky le tenen'i Sara teo a, asehoanay nareo a ty, de fotoana koa anareo a anontaniana ny zavatra rehetra misy aty a, aty amin'ny Polonia. Polonia moa toerana anankiray mahafinaritra be aty Ampefy aty a. Efa taty a zay fa nisy zava-baovao be, nisy fiovana, nisy fanatsarana. De asehonay anareo a hoe aiza daholo a, inona daholo ny zavatra niova aty a, de ohatrany ahoana ny offre an'zareo sy ny sakafo, satria moa food lovers. Miandry olona kely tsika satria surprise be zany manomboka eto a, de hoentinay voyage nareo. Izaho ny opérateur amin'le tsena be fizahantany, papa. Ny 19 eo zany ny opérateur a, misy hôtel a, misy tour opérateur a, de misy offre promotionnelle. Anisan'ny partenaire ny Madagascar Airlines a, miaraka amin'ny ministère ny tourisme, de ny ONTM ny organise anazy. Ino zany ataoko zany? Ie, maromaro moa zany a ny opérateur amin'io a. Araky le nitenena teo a, mety ahitanao bon plan resaka vacances de Pâques le izy a, week-end en famille a, couple a, entre amis a, sy en groupe koa. De ny misy 19 exposition zany no ao total. Exposant. Exposant, 19 exposant. Fa tsy explosion. Ao anatin'izany a ny hôtel a, misy hôtel, misy agence de voyage, misy office régional de tourisme sy ny Madagascar Airlines ao koa anome offre promotionnelle be ho antsika zany izy a. De ao anatin'le izy a mety hisy ao a ny exposant mety anome tolotra resaka voyage organisé a, misy séjour d'hôtel a, mety misy ihany koa ny billet d'avion amin'ny vidiny tena mety vaovao sady tsara. De tsisy vidim-pidirana io fotoana io, tena tsisy vidim-pidirana. 12, Maimaim-poana. 13, 14, 9 heures jusqu'à 17 heures eo amin'ny jardin an'Antaninarenina. Ie, de organisé ny Office national du tourisme izy io a. Ouais. Madagascar. Ie, mazava ho azy moa fa Madagasikara de anisan'ny tena économie an'ny Madagasikara ny resaka tourisme, satria tsika manana zavaboary be dia be a, manana raha resaka sakafo tsika tena Coucou. manana Mina. Coucou. Tamata. Manana sakafo maromaro tsika, misy sakafo a zay tena sangany tokoa raha miarina, raha oharina amin'ny eran-tany. Fa tsisy Manana sakafo foana ao a, foana. tsisy sakafo Eh, tsisy amin'io sakafo le amin'le fotoana io. moment io fa fa tour opérateur sianina le izy. Resaka Fa voyage zany. fotoana hoe anomanana ny voyage nareo zany a, amin'ny ohatrany hoe Pâques na hoe après an'io zany misy offre voyage be dia be. Coucou Tiffany sy Zay Mathieu, mety sisy tikalo. Coucou Tikalo. Ahitanareo bon plan be dia be ao amin'io fotoana io, yes. Yes. En De partenariat amin'izany a ny ministère du tourisme, araka ny teny Monsara teo, ary Madagascar Airlines. De vonona amin'izay ve nareo fa hoentinay zany nareo a voyage? Coucou De daholo, mizahatantsika de aty Ampefy a, safidimanay manokana Polonia. Satria tena mivoatra be zareo a. Dia aty zany zay a nao ohatrany hoe découverte fizahantany a, bon plan, satria mantsy a tsena be amin'ny fizahantany a resaka bon plan. Donc avant-goût zany a ty androany ty. Dia Tiffany sy Mathieu ny guide antsika androany a. Izy Tiffany a, dia izy Mathieu a, dia zareo ny ampiseho anareo ny bon plan antsika androany. C'est bon? Ok. On y va alors. Ndahoarany hoentinay nareo. Déjà aloha efa atao aloha zany a. Draso aloha, tena dadasika be. Ok. Atao amin'ny Polonia za zay a, dia ty zany chambre misy anay. Tena vaovaovao be, vao vita mihitsiny a. Dia vue mazava ho azy a sur le lac d'Ampefy. Avec un jacuzzi. Coucou Valérie, coucou. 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 Misy aigle mandalo aminay eo rehefa maraina. Zay nahita aigle tamin'ny maraina. Dia io misy jacuzzi, dia reto. Coucou oh, avy aty Ampefy oh. Dia ty zany ny chambre anay, chambre pour quatre personnes a. Dia aty Ampefy a, Polonia. Misy coffre mazava ho azy a, misy malalaka tsara, aza jerenareo le korotanay fa eto zany Tiffany sy Mathieu, dia teto zay sy Dina. Efa misy serviette zany miaraka amin'ny fandriana, satria rehefa indraindray zany nareo mandeha piscine, dia mitondra le serviette rehefa mandeha piscine, na rehefa manao douche dia mila serviette, dia adino serviette rehefa le famille. Dia ty serviette teneny Tiffany ity a, personnalisé Polonia Ampefy. Efa identifié ato anatin'ity live ty a ny page zareo. Dia sinon amin'ny alina. Coucou Mike. Coucou, coucou le ankizy oh. Dia amin'ny alina misy an'ity a moustiquaire ty, zany hoe tsy miditra zany le bibikely, fa mahafinaritra be Dia a. na dia mafana moa ny andro aty, mafana. Dia rehefa mafana zany ny andro a, dia tsy mila manidy an'ilay fitaratra. Dia sady misy an'ity ventilo ty a. Fotsiny no idina, dia misofla ihany ianao. Voyage, hoentina voyage nareo zany a, avant-goût an'le tsena be any fizahantany a, zay karakarainy ONTM. Dernière à visiter Madagascar. Regardez la vue magnifique du lac. La vue du lac, ok Tiffany. Dia ohatran'izao amin'izay ato amin'ny Polonia. Déjà panneau solaire, panneau daholy a no migérer an'izy a. Dia ny zareo reto efa misy trondro a, efa misy dobo miompy trondro zareo. Dia hito moa mampiavaka ny Ampefy a le trondro a, dia ireo zao a no hohanintsika zao. Trondron'Ampefy a miaraka amin'ny anandrano a rehefa avy eo. Fa alohan'izay a, atoronay anareo en globalité a ny zao fizahantany sy fampahadino zany a. Tena marina. Dia en Isaorana. résumé a, tsara eto Madagasikara. Coucou Poppy. Tena tsara zany a ny eto Madagasikara, dia mahafinaritra foana ny hoe manohana ny Malagasy, dia Malagasy a zao ohatrany hoe tompon'ity toerana ity. Dia tsika Malagasy zao a ny anatrika an'le tsena be fizahantany a, dia hisy offre zany. Dona. Hisy offre zany amin'io a, zay ahafahantsika intéressé amina bon plan famille a, couple a, individuel a. Dia ina koa? Eo amin'ny jardin Antaninarenina le izy a. Le 12, 13, 14 mars ho avy zao a, dia tena tongava ao satria ao tena misy offre voyage. Tamin'ny herintaona zay tao a, dia amin'ity koa zay mbola ho ao a, dia tena misy tolotra be dia be mety amintsika na avy amin'ny Madagascar Airlines na avy amin'ireo tour opérateur, hôtel sy restaurant zay exposant, 19 ny exposant a. Donc tsy maintsy azo ny tandrify azy nareo tsirairay avy. Ye. Coucou, Anecdote kely Dina. ty volombavany Diny ity zany a, nanapa-kevitra izy hoe alavaina volombavany Alibaba. manomboka izao. Amin'izay moa a matitra kokoa izy a, fa tsy haiko hoe mety tsy de matitra Mbola tsy de angamba. matitra. Dia zay no ela fa andraso asehoko anareo amin'izay a le toerana. Ato zany a misy karazana bungalow isan-karazany a, dia misy appartement, dia hisy villa koa arany a privé vita alohan'ny Paka, zany hoe raha bon plan pour Pâques. Et d'ailleurs zay le amin'ny tsena be an'ny fizahantany a, bon plan pour Pâques a, bon plan vacances zany. Dia misy piscine. Misy an'ity partie piscine ity a, misy aire de jeu ho anareo izay manan-janaka. De raha ohatra nareo zany hoe mipetraka ato amin'ny hôtel moa zany, de efa tout compris a, reny rehetrarehetra reny a. De ty zany ny tena vaovao. Vas-y zoky, raconte. Ty zany a jacuzzi, de tena mahafinaritra be. Tamin'ny alina moa zany a, ty fa nisy Matio a sy Dina tato a, fa za tsy nanao jacuzzi. De mafana le rano, de efa atoron'ny zareo ny mode d'emploi le izy a. De efa ty zao efa compris miaraka amin'ity chambre ty. De ny chambre misy jacuzzi ato a anaky efatra ihany a, anankiroa a pour quatre, de roa pour couple. De à part an'izay a, misy chambre normale. De hoentiko midina amin'izay nga aminareo, de aseho an'le any ambany rehetrarehetra zay, papa. Yes. Bien sûr, maha-food lovers atsika, hoentina mitety an'ilay toerana nareo a, de faranantsika any amin'ny sakafo le izy, de antsika manao jeu rehefa eo any amin'ny resto zany, de atonay anareo ny sakafo ato a. De fotoana zao ametrahana fanontaniana, satria mizahatany zay a, de mizahatany miaraka aminay nareo a, de afaka makany amin'ny tsena be ny fizahatany koa nareo a, eny an-tanina reny maimaipoana fidirana. Andraso alaiko farany ty vue ty, anjary tsy azo tsony rehefa avy eo. Ty zany a le vue sur le lac. De amin'ny alina na maraina, vao maraina be a, misy aigle zay mandalo eto, de misy vorona karazany isan-karazany de mipetraka eto ry zareo indraindray. Ndao avy tsika, zoky zandry a. Ay, le douche mbola tsy naseho an'zareo. Efa naseo. Le douche. Efa naseo ka. Mbola. Ty zany a le fandrinanay. De efa misy télé a, efa tout compris a. De ty mahafinaritra kely anahy ty teny ty hoe: "Aimez-vous les uns les autres d'un amour fraternel." Tena misy bebe ato amin'le toerana. Vous êtes prêts? Une, deux, trois, go! De ato ny douche an'zareo. Ohatran'izao a ny douche a, de bien sûr personnalisé le savony a, personnalisé a Polonia. Tu portes, tu portes. Polonia, voilà. Hoentina mizaha tany nareo a. De mipotsipotserin'ny Tiffany a, afaka réglena zany le couleur an'le lumière. Tsy takatry loloha, tsy maninona loloha. De ny toilette tena haut de gamme, satria le toilette miantona tena le hika farany a. Kopatanana ho an'ny Orca, fa ty tao amin'ny Orca ny fidinay a. Trousse de voyage. De hoentsika avoaka any amin'izay zareo a. Raha misy fanontaniana de alefaso ny fanontaniana, fa afaka valinay pendant ty live ty. Hoentinay mitsangatsangana zany nareo. De ty koa confortable be ty seza ty. De raha ohatra zany a pour Pâques, de zao nareo de efa conseillenay a manao réservation. Raha ohatra hoe hanao voyage, mila mirencontre ny opérateur rehetra, ny hôtel rehetra, de amin'le tsena be any fizahantany a, le 12, 13, 14, any amin'ny zaridainana Antaninarenina, manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 5. De sinon ao amin'ny page ny OMTM, manomboka amin'ny herinandro a, semaine du 3, isy jeu foana zany a, de azahoanareo goodies. De any koa sur place misy animation be da be zay angambany a. De ndao a hoentiko amin'izay nareo. Tsara be mihitsy ty, surtout amin'ny alina. Eritreretinareo a, tamin'ny alina avy be mihitsy ny orana, de nefany a nanao jacuzzi a chauffé teto a izy telo mianaka, tena fiadanana be, tsisy ohatran'izany. On y va, le loulou. Tondra satroka ihany a. Ty lunette ndry, zoky. C'est sale. Ah, c'est sale. De ny varavaran'zareo koa ohatran'izay ihany, sécurisé a, de carte ny amoahana anazy a. Andraso asehoko anareo. Et si on est à l'intérieur, hein, on peut ouvrir comme ça. On va un peu vous enfermer. Iny atoron'ny loloha iny zany raha hoe manokatra an'le izy. De andao hizavantsika eto ivelany aloha, asiantsika ny zareo zay sao fa nidy izy. De voilà, de afaka avana amin'ny carte fotsiny le izy a, mivadika le izy bebe a, zay izy tsy mivadika tsony. Voilà, c'est super. Dia ankoatran'izay a, milokoloko daholo ny trano aty zao. Efa tena mivoatra be ato. Reny a, misy ohatran'ny tente kely mahafatifaty kely. Dia misy an'le trondro. Dia lasitsika. Lasitsika. Zao zany nareo a, hoentinay mizaha tany, hoentinay a voyage satria l'occasion an'le tsena be a fizahantany a zay organiser-n'ny ONTM a. Dia hoentinay. Dia ohatran'izao, dia ohatran'ny hoe zao zao ato mipetraka, dia ny parking iny rehetrarehetra iny a, ka hatrany ambony. Parking zany individuel par maison. Ohatran'ny hoe ity zany dia eo ny parking-ny a, dia misy maison isan-karazany. Tsy mahita commentaire intsony aho, papa. Ino io chambre nalainareo io ony a, hozy izy mami antry. Coucou, azafady. Andraso very kely le chambre teo a. Appartement voasokatra. Dia à part an'le appartement ty a, avant Pâques mbola misy chambre individuelle avec piscine. Dia chambre familiale zao le nalainay. Dia familiale misy jacuzzi karazany anankiroa. Roa ihany misy jacuzzi familiale, dia roa pour couple. Andraso, tsy haiko nefa voalamina ve ato? Mbola tsy voalamina fa mitovy amin'le anay teo ihany. Alao amin'le chambre antsika teo ihany. Ty zany zao ny anay chambre familiale pour couple ato amin'ny Polonia. Ty dia misy ty zany zao a pour quatre fa misy pour deux. Dia pour deux anankiroa, pour quatre anankiroa. Dia à part an'izay a misy bungalow sy ohatran'izany. Dia ny avantage zany ty e, satria na avy ny orana, iny mitranga dia mafana ty a, dia ty mandeha foana. Dia afaka manao an'ity ianao, tsy limité hoe efa nanao jacuzzi indray ianao dia limité. Dia ohatray koa ny trondrony zareo, tonga dia le trondron'le dobo eto zany no tonga dia endasina, dia iny no hohanina rehefa avy eo. Dia reny a trano daholo a, dia alaiko ty trano iray ty rehefa avy eo, alaiko avy ery ambany ery fa andeha hizaha tany hanao tour any tsika zao. C'est bon, on y va. C'est trop bien, hein? Nanahoana le fandrina tamin'ny alina? Le qualité an'le ondana sy le lamba? Mety be. Rehefa matory zay a, dia tsy raikitra ihany zay, raikitra ihany zay satria tsy misy ventilateur. Misy ventilateur dia mampiasa télécommande, fa le qualité an'ly zany a tena trop be, tsara loatra. Tamin'ny 9 zay vao mifoha a, nefa ny petit déj tokony manomboka tamin'ny 7. Dia raha ohatra zany nareo a client ny hôtel moa zany, mazava azy dia efa compris daholo a, na ny petit déj arany efa tout compris, na ny activité rehetrarehetra. Inona avy ny activité? Mizaha tany tsika zany zao a, ohatran'ny hoe nareo zany le touriste dia zay le guide. Avy eto ve ny lalantsika sa avy aty ambony? Ok, ndao ary zoky zandry. Ty fa nisy Mathieu zany guide, dia papa. Teny fotsiny zany nareo hoe le tsotra sa le familial sa le pour couple. Dia hisy villa individuelle misy piscine mitokana koa ary amin'ny sisiny ary. Ohatran'izao en fait le izy. Ty zao ambany a, dia ty ambony, dia le ambony a misy jacuzzi daholo izy efatra reo e. Reo zany zao le mipetrahanay reo, dia misy jacuzzi daholo a izy efatra. Dia ohatran'izao izy a, raha ohatra ny hoe arakaraky ny isanareo zany, dia misy karazany be dia be ohatran'izao. On y va. Dia tato zao zay tamin'ny herintaona, tamin'ny vao nisokatra tato zao zay mipetraka tato amin'ny Tranquillité. Misy chambre isan-karazany be dia be mantsiny. Ty zao izy a, arakarak'izay zay tianareo moa zany. Bref, reny e izy daholo, tony izy daholo. Vous pouvez descendre, les loulous, je vous rejoins. Ohatran'izao tsara kely e. En fait, le izy classe kely vazaza de mamay be aty, nefa tamaly avy be ny orana. Hoentinay voyage nareo a. De zay a, de aparan'izay moa zany tonga ava mitsena be afizahantany, c'est gratuit a. Ao nareo mahita ny opérateur rehetra, sady misy offre promotionnelle zany a amin'ny tour opérateur rehetra amin'io jour io a, 12, 13, 14. Tato zao zay le mipetraka tamin'iny, de itsy a le trano misy jacuzzi le ambony, de le ambany tsisy jacuzzi, de familial roa, de pour couple roa. De voali hey, de ho an'ny zay manana ankizy a, de misy an'ity koa aty anaty fizahantany daholo a, misy reto cochon d'Inde. De on va à l'aire de jeu, les loulous. De eto misy aire de jeu ohatran'izao. Ok, allez, on vous suit. De misy piscine zany hoe ireo activité rehetra ireo, raha efa mipetraka ato nareo de efa compris a. Fa raha ohatra nareo any ivelany koa nefa de afaka milomano ato a, fa misy tarifa moa zany a, raha sy diso a, 20 000 ariary par personne ny piscine. De ohatran'izao classe, de ty le aire de jeu ohatran'izao a. Afaka manontany a papa, afaka mamaky fanontaniana raha misy eo. Fa de ohatran'izao le aire de jeu a, tonga de à dispo zanakareo mandra-parivo ny andro. Et d'ailleurs, ny objectif amin'ny fizahantany a, tena hoe tsy mijery écran le ankizy a, moment famille, moment de qualité, de zay mihitsy ny le créena zany, de zay le immersion ataonay aminareo io. De misy trampoline, misy vestiaire afaka misy aty nareo ny manao douche, sinon misy intérieur koa ny toilette. De ohatran'izao misy parcours de combattant kely a. De bientôt moa zany hisokatra vompaka le villa avec piscine privée zay, papa a. Aiza hono io sisy azafady? Aty Ampefy tsika zany zao manao ina moa zany, fizahantany, manao tour fizahantany a. De aty Ampefy, de ty teo de vue sur le lac a, itsy le lac. De ohatran'izao, de sakafo koa aseho anay anareo avy eo, fa lasa aloha aseho daholo ny activité rehetrarehetra. Ohatran'izao le piscine madio be io zany, afaka milomano foana nareo na firy na firy a, stylé be a. De misy an'ity pataugeoire ohatran'izao a. De aty zao tena mamay, tena mamay. Et d'ailleurs, ho antsika zany zay te se déconnecte kely a, zay ny ilaina ny fizahantany. De ny tourisme régional moa zany tena conseillenay foana, satria hoe hafa ihany ny eto amintsika, tsara sûr fa mbola tsy navita ny tour teto amintsika raha hoe tsika samitsika. Ye, za zany tena miconseille mihitsy ny hoe tsika ny olona avy any ivelany ary a teoka aty amintsika, de tsika mila misitraka an'izany voalohany hoe midécouvrir hoe inona ny zava-misy eto amintsika, de rehefa lany a de mandeha mitady any ivelany amin'izay tsika, satria tsara be daholo ny zavatra aty, ohatrany hoe ny infrastructure ato zao a, ny sakafo tena tsara. Anisan'ny affectionnenay manokana moa zany ny atao Polonia satria tamin'ny petit déj teo zao zay buffet. Buffet Tena zao ny voky be. Petit déj tena voky Fa ary zao tsara. Zao hihinana sakafo atoandro, de miaraka mihinana etsika, fa asehonay anareo le izy. De aparan'izay a, ny parking aty ambany koa zany a, misy parking a, malalaka be a. De misy quad. Misy quad afaka manao location. Misy Bien activité sûr, hafa misy koa any. activité be dia Misy be ato a, de afaka rehefa na tsy résident ato zany a, de afaka misitraka ny activité, fa misy fotoana mi payant le izy, payant an'le non résident, fa ho an'le Wow, de zay non résident ahoana non papa? Résident payant l'activité, fa ny résident kosa efa. Inclus anatin'ny logement, prix logement ny activité. Résident dikan'izany résident zany hoe mipetraka ato amin'ny hôtel, papa a? Yes. Mipetraka ato amin'ny hôtel. Raha mipetraka ato zany nareo a, dia efa inclus dans ny activité, sauf raha manao tennis mazava ho azy a, dia na nareo mitondra raquette anareo a, na misy location na équipement. À part an'izay a, misy terrain de golf, mini golf a eto a. C'est ina moa ny aparany golf, zoky zandry? Golf, tennis zany, dia Pétanque. Pétanque. Basket. Baby foot, c'est où? C'est où le... Non, pas baby foot, mais ping pong. Ping pong, c'est là-bas. Lolo a efa lolo tsenjery. Et sinon a, tia massage, spa. Bientôt hein, ça va bientôt s'ouvrir. Voilà, ty zany misy table ping pong, de afaka eto nareo milalao a. De sinon ty le terrain, misy terrain karazany telo, golf a, de misy tennis. Ty tena nisy tao zay sy ty nanao tennis, mahay mihitsy zay, mahay masoandro. Ndao. De ankoatran'izany koa misy fiompiana ty, misy hoe miompiompy biby zareo, misy ina moa izy ty? Perroquet. Raha tsy diso hoe ito zao perroquet. Ye, misy perroquet tena izy. Io zany tena hoe natao ho an'ny fianakaviana mihitsy le izy a, ahafahan'ny fianakaviana mireconnecte amin'ny nature a, de sady misy infrastructure tsara be. Yes, de zay tongava mitsena be amin'ny fizahantany le 12, 13, 14 ao amin'ny jardin Antaninarenina, satria tsara foana ny en contact direct amin'ny tour opérateur, miaina an'izao zavatra iainanay zao, de ao nareo ny afaka mijery hoe aiza misy promotion, c'est comment. Mais en tout cas là zao on est chez Polonia, de tena tsara be le toerana. Oui, allez, on regarde. De les quality time, les moments en famille, déconnecte un réseau. Reto zao perroquet. C'est beau les perroquets, hein? Ouais, ils sont cool. Attends, bonjour. Bonjour. Là, ce sont encore des cochons d'Inde. Ah oui, cochon d'Inde, iny fahafandreny couleur. Oh, ce sont Wow. des poulets. Jereo hafa kely ny tongotrany. Ce sont des coqs. Wow. Ce sont Wow. Il en fait du talent. Ce sont des poulets, je sais. C'est beau, hein? De sinon, hein, ty ny terrain de tennis. Terrain de tennis, hein, ito, hein. De ato ambadika ato koa misy terrain de basket. De Zay. Ouais, voilà. On va manger maintenant parce qu'on a faim. De tsara marihana fa tsisy ina moa? Tsisy mivarotra sakafo amin'ilay tsena be amin'ny fizahantany a, fa amin'io zany tonga de tout ce qui est tour opérateur, hein, 19 ny isan'ny exposant, bon plan rehetrarehetra, voyage, séjour, voyage, resaka offre billet d'avion, hein, na zay resaka tour opérateur. De ny ONTM no mikarakara anazy. Ry misy. De tena tehiteny zay hoe tsara Madagasikara, tsara loatra le voyage, hein papa, hein? Yes, tena tsara ka. De anazy zao no tena fahafinaretako a. Zay moa ny anisan'ny itiavako any aty a, le mijery maitsomaitso fotsiny, le verdure, de na iny fotsiny a, de efa feno ny voyageko. De satria iny ohatrany hoe misy plaisir kely ianao hoe avy nahita verdure, de nandeha ianao, de avy eo nefa tonga aty ianao, de zavatra mbola tsara tarehy be ny fatanina, de milay be. De ohatran'izao de misy quad, de afaka manao tour de ville, de afaka mihinana ina moa, mihinana trondro frity. De rehefa maraina tena conseillenay be koa le ina moa sakafo maraina ato zany a, satria raha ohatra nareo tsy résident ato a, de afaka misakafo maraina ato ihany a, de efa misy offre zareo. De on va manger maintenant. Atao ary. Dia ohatran'izao zany ny sakafo atao amin'ny Polonia zao atao découverte culinaire kely tsika. Ty zao misy gratin. Moi, j'aime pas trop les Gratin, ny petit déj aloha zany résumé-ko anareo. Reto zany petit déj hohaninay reto tamin'ny maraina. Crêpes. Dia inona ny antivan'io zao tamin'ny maraina? C'était quoi? Crêpe sy vary amin'anana. Dia ty zao plateau terre et mer. Et là, il y a les bougies. Dia misy anandrano lasary ohatran'izao, lasary anandrano izy ty to dia ararako ny anandrano aty Ampefy moa zany efa fantatrareo ny tantarany. Wow, c'est tellement bon. Dia reto ny sakafo marainanay. Ny sakafo maraina zany diversifié be, misy karazany re zany zao misy viennoiserie, misy crêpe, misy confiture. Dia ny Lolo, inona no an'ny Lolo tamin'le crêpe tamin'ny maraina? Chaud. C'était quoi? Tu as mangé les crêpes avec quoi? Choco. Ah, crêpe chocolat. Ouais, chocolat. J'ai mis le chocolat à l'intérieur des crêpes. Ie, dia misy atody vary amin'anana, dia misy kitoza. Zoky, c'était comment les vary amin'anana? Ndriny inona? Ito koa mbola misy. Vary amin'anana parce que j'aime bien le vary amin'anana ici. Kitoza. Dia ny papa fruit, assiette de fruits. Dia le yaourt an'zareo koa tsara be. Ay, dia ny anahy indray nohaniko inona moa? Chocolat chaud. Le chocolat chaud an'zareo matavy be. Tena le vrai chocolat chaud, le pur mihitsy le chocolat dia tena tsara be. Moi, j'ai envie de manger. C'est très bon. Ndao zany tsika aloha hoe découvrir ohatrany hoe ohatr'izao zany fizahantany raha hoe Ampefy inona no mampalaza ny Ampefy trondro dia inona koa anandrano na cresson no fiantsontsika anazy. Mais ça va pas. Ty zany zao ny anandrano Je peux avoir le sac. Dia ty le trondro. Ty le trondro. Oui, papa. Ah, maka sary kely moa za zany satria ninay moa zany fahafinaretanay rehefa le voyage culinaire zay. Ty zany le trondro dia misy brochette de crevette, misy frite, dia io gratin Tiffany io. Dia sinon, pour Loulou, c'est quoi? Spaghetti bolognaise. Comment tu trouves le spaghetti bolo? C'est un bon odeur, mais les fromages sont fondus et tu m'en donneras un peu après? Moi, j'adore le spaghetti. Oui. Dia reto zany le sakafo raha résumé aminareo reto zany no andramanay reto ny sakafo tamin'ny maraina. Dia tena zay tsara le mizaha tany. Ndraso aloha jereko ny fanontanianareo hoe mipoitra ve sa tsy. Dia sinon afaka manomboka manao live giveaway ihany tsika, zany hoe izy trois gagnants zany zay ahazo mobile money zao mahakasika an'le tsena be any fizahantany le 12, 13, 14 zay karakarainy ONTM. Ankoatran'izay, raha misy fanontanianareo momba ty toerana le anay ty dia afaka manontany amin'ny commentaire ao. Ny misy anay dia aty Ampefy aty Ampefy mitsofoka be aty anatiny aty dia misy an'izao toerana izao. Dia tena tsara le toerana hita izao hisokatra bientôt massage, sauna zay tianareo mihitsiny. Dia ny tennis, araka ilay niteneniko teo misy terrain de tennis efa manana équipement zareo iny no payant, fa raha ohatra hoe efa manana nareo dia afaka mitondra raquette sy baolina avy any an-trano. Zay, papa. Ok, je te laisse parler un peu, hein. Vas-y. Manao photo kely moa zany za, dia manao vidéo, satria zay misy koa rehefa le efa nitenenay ihany fa misy ohatran'izao, ohatra maman Sara, rehefa manao voyage ohatr'izao izy fizahatany, dia izy le maka sary an'le moment sy micapture an'ireny atao souvenir ny tena fahafinaretana. Dia izy moa zany manao live miaraka aminareo dia za no tompona andraikitra an'le maka an'le izy. Dia papajina zany maka sary zay. Ok. Dia anao jeu amin'izay tsika, on va commencer le jeu. Tu veux ou on déguste d'abord un peu? On commence le jeu. Vous voulez qu'on mange? Oui. Ou on... En tout cas, ndraso avadiko avy aty. Tsara be zany le atmosphère aty, tena tsara be. Tena hoe calme, les piscines, les jacuzzi tao amin'le chambre anay teo a. Dia zay mihitsy ny anty piscine le tena be ny fizahantany, satria hoe ipreparena ny Pâques anareo Bien zany sûr. a. Bon plan hoe aiza nandeha voyage mba tsy mikoropaka, tsy le hoe tsy tafiditra intsony, tsisy ipetrahana. Alaintsika ve ny carte ny restaurant zareo? Oui, si tu veux. Ok. Ouais. Sinon, on va commencer à manger. Rasanareo apetraka quelque part eto. Apetrakantsika eto ngamba zareo zoky a. Oui. Attends, je vais essayer. On ne Est-ce qu'on voit le pas, voit? maman. On ne voit pas en fait. Lasa amboarina kely ty latabatra ty fa. Oui, chacun, maman. Afaka isaky eto daholo ve papa, dia amin'izay izy tsy sahirana? Ouais, stop. Ty le plateau ty aloha dia mbola tsy apoka ampapadina. Zao avy ny ao anatin'le plateau. Ohatran'izao. Il y a des bougies. Tu vois, en fait, j'allais penser, oui, on va mettre là. Bougies, bougies. Dia zay. Mamie. Inona hono io chambre nalaina io? Ie. Le chambre nalainay a, le appartement familial zany. Zay ny anarany iny, papa? Avec jacuzzi. Misy avec jacuzzi a, dia misy sans jacuzzi. Dia le avec jacuzzi a no nalainay, satria na avy ny orana mangatsiaka ny andro, dia intéressant foana le izy. Parce que c'est chaud. C'est chaud. Voilà. Est-ce que vous pouvez vous mettre de l'autre côté ici? Comme ça, c'est ici qu'on va compter le truc. Tu peux laisser Tu peux prendre le verre, s'il te plaît? Ok. Allez, au pire, on mange des... quand on va compter, nous. Loulou, avant qu'on commence, est-ce que tu peux prier pour nous? Oui, bien sûr. Vas-y alors. Merci Jésus pour ce repas et bénis-nous pour ce bon repas, hein. Et merci pour cette bonne journée. Et couvre-nous de ces repas de ton sang. Merci Jésus. Amen. Amen. Bonne dégustation. Et souk? Moi, j'ai faim. Vas-y, mange. Ty gratin ty a, tena conseillenay be fa ty anisan'ny coup de cœur anay raha vao ato amin'ny Bologna. Bologna, Bologna. Ça, je prends une bouchée, Zouk, hein, et après je te... Oh, je peux te donner la moitié. Tena tsara ty. Moi, tena. Moi, je mange. Ça, c'est déjà. Ty en fait croustillant les fromages ambony a. Waouh, ça va vers moi. Goûte, vas-y, mange une bouchée, tu verras. C'est tellement crémeux et c'est très bon. C'est chaud? C'est comment le goût? Yeah. Loulou, vas-y, goûte. Ok. Le Bologna est là. C'est bien froid. C'est bon, je peux. Mais vas-y. Mila mihinana légume, courgette, poireau, navet. Ok, ya voaraiky. Tu vas manger? Ah, vas-y, mange. Ty papa, le trondro sy ny anana ve afaka hohanina dia Oui. tantara hoanay. Zany a, ny plat terre-mer dia andramako anareo le izy. Be dia be le ao anatiny. Misy camaron angambany. Tu peux goûter, Mathieu? Oui, vas-y. On prend beaucoup si t'en as envie. Dia misy Moi, je vais en prendre un peu du fromage. Dia misy poulet, dia misy poisson. Ouais, poulet, poisson. Ty maha identité anapefy a. Ohatr'izao. Dia le izy grillade, donc tena tsara be mihitsy ilay izy, conseillé be mihitsy araka ny teneniko. Tivani, tu gères. Ratsy fa zay vao voavaky daholo ny message nareo ny ambany be le feo. Milentika be hono le ramose rehefa miteny fa mila miteny mafy. Misaotra ramose. Azafady ô. Ka izy miresaka am'le ina moa le trondro. Ka lavitra be kosa le Maman, c'est bon. Ouais, vas-y, vas-y. Mange et raconte d'abord pour toi. Vas-y. Goûte. Ahoana ny tsirony loloha? Tantaraina anie. Il y a un bon goût de fromage, hein. Et comme le fromage est fondu, hein, ça fait aussi dans ma bouche un peu plus, hein. Waouh. C'est bien ça. Et les ketchup, hein. Le ketchup, c'est des sauces bolognaise. Et le sauce bolognaise, là, c'est très délicieux et son goût, hein. Et son goût, hein, c'est parfait. Waouh. Tena manao. Zoky. Nenary teo les gratins de légumes, angambany, hein. Et c'est trop bon parce qu'en haut c'est croustillant. Croustillant le amboniny. Croustillant. Dia inona atao anatiny? Ah, courgette, hein. Et Ty le any zoky teo e. Ohatra courgette ihany ny henoko teo. Ah, carotte, courgette, des fromages, hein. Ah, et oh, ils C'est très bon. Purée. Ny andrio zao? Nena a, mahay tsara nena a, misy camaron anatiny a, dia misy trondro a, dia misy brochette na crevette satria grillade daholo ilay izy a, dia misy ohatran'ny langoustine kely angambany izy ity. Ouais, misy langoustine ity. Dia misy akoho satria terre mer ilay izy. Misy akoho zany ao anatin'ilay izy, dia misy terre, dia misy mer. Zay. Dia ankoatran'izay ty misy an'ity salade ity a, izay tsy azo raha tena rehefa mankaty Ampefy. Salade de cresson. Wow, tsara be miaraka amin'ny tomate. Dia ankoatran'izay a, misy a ny le petit déj tamin'ny maraina zany. Le petit déj ao andramako fa io andramany lahany. Ok, andramako. Ty a. Dia mahafinaritra be fa anatin'izany rehetrarehetra izany misy mihirahira ery amin'ny ilany ery a. Dia mahafinaritra be. Ohatran'ny hoe sady misakafo ianao no mihaino hira. Tsara be le mihinana croissant hoe tena frais sady madio le izy a, dia zay moa mahampefana be. Il y a du Dia ny lahy Ouais, hohanina Lolo. amin'io. Lolo, tu sais trop bien hono. Tu gères hono. Quoi? Tu sais très bien de any. Rien. Boucher un papa, hein. Je rigole. C'est pas Le trondro ve grillé papa sa ny endasina? Grillé daholo ny ambonin'ity plateau ty. Ireto zany Il le faut plateau manger grillé. ça et ça. Ah, et ça et ça, c'est Plateau égal à polonia très ny anarany plateau ito an. bon. Lolo ny mahay be, mahay manandrana sakafo be lah. Zoky ve afaka déguster an'le vary amin'anana sy kitoza? Reto indray sakafo maraina dia dégustena kely a miaraka amin'le crêpe. Fa reto tena coup de cœur be mihitsiny. Coup de cœur, coup de cœur. Vas-y. Ouais, vas-y, it's ok. Tu ramènes à côté de maman. Attends, je vais faire comme ça. Zao tsika dia ato daholo. Yes. Zao zay dia mba hitanareo. Afatsy indri, afatsy amin'ny lolo. Ouais, vary amin'anana sy kitoza. Vary amin'anana sy kitoza zany ny zoky a, ny andramana. Dia ty le gratin an'ny zoky teo a, mbola mamay be a. Allez. Vas-y. Ty le vary amin'anana. Bouchée dia ty fourchette angambany. Ity afaka omena la fourchette eo i zoky kokoa. Maika hanao jeu tsika. Manasa daholo a. Dia moa zany manasa anareo hisakafo foana rehefa mijery ny live-nay a, amin'izay tsika tsy mifametsiny fa mba samy miara-misakafo any amin'izay misy anazy any, fa zay zany no mampivoyage anareo, mitondra anareo mizaha tany aty Ampefy, ohatran'ny hoe taty ihany nareo amin'izay mantsy. 5, 2. Salade. Comment je fais? Afaka manao an'le ay dia naka accompagnement zay, naka frites Hey, zay. taty le frite anie papa. Ty indray le frite a, ohatran'izao. Le frite a, croustillant à l'extérieur a, dia moelleux à l'intérieur. Je peux avoir une frite, s'il Oui, te plaît, vas-y. je vais goûter. Goûtons à la frite. À la quoi? Ah bon? À la pomme de terre. Voyons. C'est croustillant, c'est bon. Nina yaourt andramako anareo a. Ankoatran'ilay pastèque a, mamy be. Misy poisson chaude sy poisson froide, zao. Maheno ve nareo? Ao hoe tonga. Efa maheno zareo, t'inquiète, fa miteny mafy fotsiny ndry. L'expliquena kely le petit déj. De hoe Latsy fa ameko an'i Dina nareo fa Dina expert en petit déj ho anareo zay manana fanontaniana prix. Ie, le petit déj zany azavaiko kely a. Ny ato amin'ny Polonia zany a, rehefa ohatrany hoe efa feno eo amin'ny 25 convives eo zareo ato sur place, dia buffet ny petit déj amin'ny maraina. Par contre, rehefa ohatrany hoe vitsivitsy zany a, dia manana formule koa zareo dia tena copieux mahavoky be a, zay proposé-ny ho an'ny client-ny. Ohatrany zany hoe dimy ny olona ny client amin'ny chambre a, na hoe raha vao latsaky ny 25 zany a, dia misy formule proposé-ny zareo zay a, inclus ao anatin'ny chambre moa le petit déj. Fa raha ohatra nefa feno 25 ny olona ao amin'ny chambre, dia buffet ny petit déj maraina. Ohatr'izay le izy. Dia ity zao ohatra ny choix, misy fruit teto tamin'ny maraina, misy ihany koa confiture, misy crêpe, misy viennoiserie, nisy atody, nisy vary amin'anana, dia nisy kitoza. Zay zany zao no, dia nisy boisson chaude bien sûr, bien sûr. Dia ohatrohatr'izay le izy a, dia nisy yaourt, dia zay no petit déj maraina. Tena voky zany ianao vao miala eo e, tsisy hoe noananoana zany. Dia ohatr'izao ny sakafo ato Pologne. Ho anareo izay mety hoe mangataka hoe inona koa no mety possibilité ana sakafo, reto moa zany no nalainay androany a, fa misy carte à la carte zany, misy carte koa ato. Dia reto à peu près daholo ny carte an zareo. Reto a, misy poisson isan-karazany a. Dia misy viande grillade, ity zao le anay le plateau de grillade terre mer. Dia misy a ny entrée chaude a, misy a ny saveur de l'océan, dia délice aquatique. Ohatr'izao le izy, dia toy ny boisson reo zany ny ato amin'ny Polonia zay. Zay zany dia hanao jeu amin'izay tsika. Trois gagnants question mahakasika ny tsena be fizahantany asiana question mahakasika ny Polonia koa satria tsika tia amin'ny Polonia. Dia alohan'ny amboako an'le question dia hanao tour kely farany ahako mba hitanareo tsara le toerana, mba mizaha tany kely farany nareo alohan'ny nanombohantsika an'le jeu. Ça va de papa les tellement? Ty zany ny partie restaurant iny misy extérieur terrasse, dia misy intérieur, misy terrain de ping pong dia aparan'izay le toerana mivoatra be mahazaka olona be da be. Zareo zao manao séminaire indraindray. Dia zay moa zany amin'ny food lovers anay dia tena hoe tsy forcé zay manao an'ity fa te hizara bon plan anareo fotsiny satria zay no tena antom-pisian'ny page ny DS Family food lovers voyage culinaire storytelling inona koa resaka bon plan rehetrarehetra zany dia zay mihitsy ny mampatonga anay hoe proposer nareo hoe tongava amin'le tsena be any fizahantany satria sady gratuit le izy no ao daholo ny opérateur rehetra. Dia rehefa te voyage zany nareo dia mba hitanareo ao daholo le expert en voyage rehetra ireny sady misy offre promotionnelle. Dia eto zao ny piscine, dia misy piscine, misy transat be da be mahazaka olona be da be dia le piscine moa zany mazava ho azy rehefa main'ny andro eo dia lasa mafana ho azy. Dia ireny ny chambre misy karazany be da be misy avec jacuzzi na sans jacuzzi, fa ny base n'izy zany tena hoe bon plan en famille. Dia zay, dia misy terrain de tennis et terrain de basket ery e, terrain de basket sy tennis dia mini golf ho an'ny zanakareo ato coin massage sy ny spa, misy quad. Dia ny objectif hoe se déconnecter any réseau nareo, tsy connecté amin'ny téléphone intsony fa hoe tena midéconnecte, se détendre en contact avec la nature. Vao mifoha maraina nareo dia zao ny vue hitanareo, mahita an'ity lac ty. Afaka raha mila sensation forte dia misy an'le ino moa, parapente sy ny tariny ireny. Dia zay, dia ny ONTM zany na ny Office national du tourisme de Madagascar dia iorganiser an'izay tsena be any tourisme zay 12, 13, 14 mars eo amin'ny jardin Antaninarenina, dia gratuit. 19 ny exposant amin'io fotoana io. Anisan'ny sponsor zao ny Madagascar Airlines zay miaraka amin'ny ministère ny tourisme zay izy papa. Oui, ao anatin'izay ny Madagascar Airlines. Ie, dia 19 l'exposant, misy tour opérateur, misy hôtel ao misy agence de voyage dia zareo manana offre amin'izay zany nareo to dia le offre package ny alaina mba tsy matahotra hoe rehefa tonga amin'le toerana vao prise au dépourvu, fa amin'io zany afaka manontany direct ao. Dia amin'io koa zareo no manana offre spéciale pour Pâques. Voilà en gros. Dia ty toerana ity zany zao anisan'ny hoe toerana tena fandehananay raha hoe resaka fizahantany dia aty amin'ny Polonia matetika izay raha hoe Ampefy. Anisan'ny tena tiantiavan'izy Mathieu zany ny piscine, nanao piscine zao zareo teo. C'était comment la piscine? C'était bien. Trop bien. Et le jacuzzi? Tiffany a trouvé une copine. Dia araraoty ihany koa fa manomboka amin'ny herinandro dia efa misy kilalao ao amin'ny pejin'ny tsenaben'ny fizahantany. Dia ao amin'ny tsenaben'ny fizahantany zay ny anaran'le page dia isy kilalao zay karakarain'izao mety azahoana goûter izy sy ohatr'izany. Dia makanesa ao, tsy dio ny pejy, dia milalaova miaraka amin'ny tsenaben'ny fizahantany dia karakarain'ny ONTM. Dia zay hanao jeu amin'izay tsika trois gagnants, 60e commentaire, fanontaniana voalohany. Marina ma mobile money ny azonareo a, directement azonareo zao vao tapitra ty live ty, dia alefanay a ny mobile money anareo. C'est 60e commentaire mamarina zay zoky a. Vous allez compter avec moi. Ino moa le question? Question zany hoe atao fehezanteny feno a, hoe roviana dia aiza le tsenabe any fizahantany? Zay ny première question. Roviana dia aiza le tsenabe any fizahantany? Première question. Itsy papa, azafady. Ty. Ohatr'izao zany le sombintsombina petit déj a. Peux avoir le yaourt, s'il te plaît? Ouais, vas-y. On a deux. Pastèque, vas-y Loulou. Je pense, hein. Allez-y d'apporter à mener sur la Si, ty aloha il faut finir. Vous l'avez voulu tout à l'heure, c'est pas. On finit, non? Roviana dia aiza le tsenabe any fizahantany? Atao fehezanteny feno. Phrase complète. Français. C'est délicieux ce truc-là. C'est bien, c'est un pan. Roviana dia aiza? Ya maman. 60e commentaire. 12 au 14 hoy ny any amin'ny jardin Antaninarenina. Yes. Un. Actualisena kely a. C'est 60e commentaire mamarina zany a no mahazo an'le mobile money. Miary, Deux. Tu peux te pousser un peu, Loulou, comme ça, on te voit. Aiza le plateau? Sao dia soloina an'le plateau indray ty? Azafady. Olivia, Trois. Trois, Val, quatre, Faniry, cinq, Tso. six. Ay, mila niandry kely fa ny charge le connexion. Dernier. Roviana dia aiza le tsenabe ny fizahantany? Six. Nax, Sept. Arsou, Huit. Val, Neuf. Lancia, 10. 10. Tso. 11. 11. Mandrapa-charge an'le commentaire dia résumé zany le izy a. Ny ONTM ny organisateur an'le tsenabe amin'ny fizahantany io, dia anisan'ny partenaire ny ministère de l'Artisanat et du Tourisme, Madagascar Airlines, dia tsy misy vidim-pidirana io. Par contre a, misy offre be da be promotionnel ao ataon'ny exposant, anisan'ny ohatrany hoe misy voyage organisé, misy séjour any amin'ny hôtel, dia ny billet d'avion, misy offre promotionnel daholo. Dia anisan'ny exposant, satria 19 ny isan'ny exposant ao, zany hoe tsy misy exposant miditra intsony zany aloha amin'ity indray mitoraka ity a. Ao misy hôtel, agence de voyage, Office régional du tourisme, dia anisan'ny koa ny Madagascar Airlines. Dia ny ao zany a, hitanareo ny bon plan vacances rehetra, ny week-end en famille, en couple, entre amis. Dia voilà, dia du 12, 13, 14 izy a ao amin'ny jardin Antaninarenina. Efa 11e édition izy io fa tsy hoe vao voalohany zareo nanao an'io. Dia misy quiz zany a, manomboka amin'ny jour J aloha misy quiz, dia misy animation be da be any amin'le tsenabe amin'ny fizahantany a. Fa ao amin'ny page ny tsenabe ny tourisme, manomboka semaine du 3 mars zany a, hisy goodies ho zarainy zareo. Dia zay ngamba ny en résumé a. Dia anisa amin'izay a papa a. 11, oui. Tac, actualiser kely, miala tsiny fa ratsiratsy ny connexion anay aty a. 11. Nous sommes tous. Val tso miantso mitsiky tso Noncia Nax Noncia 18 a. 18. Afaka miactualiser ve ny là, papa? Coucou Laingo, coucou Juliana, hello. Miala tsiny a ho an'izay tsy voavaky a. 18 a. Le fanontaniana zany, 60e commentaire hoe du firofiro de aiza? Zay aloha le fanontaniana voalohany a. Faniry, 19. Patricia, 20. Faniry, Val, 22. Anjali, 23. Tso, 24. Nandrianina, 25. Faniry, 26. Tso, 27. 27. Arianala, 28. Val. 29. 29. Tu peux compter, papa, s'il te plaît? Oui, 29. Merci. Taiza hoany ndrinao? Arianala, Arianala, Val, 29. Tso, 30. 32. Faniry, 31. Tso, 32. Patricia, 33. Tso, 34. 34 Antso Ito zao. zany raikitra tanteraky, raikitra les commentaires. Tellement Mitsiky. tena be da be nareo. Fenitra, 36. C'est bon, allez, je reprends. Fenitra, Antso, 37, Val, 40, Cookie, 9, 39, Volanirina, 40, Faniry, 41, Tso, 42, Ravakiniaina, 43, Patricia, 44, Fiderana, 45, Ravakiniaina, 46, Mitsiky, 47, Ntso, 48, Rehefa vita iray ity dia ary amin'ny chambre isika manisa fa any tsara izao. Je pense qu'on a déjà mangé dia on monte. Faniry, 39, Tso, 50, 60 ilay izy a. Ravakiniaina, 51, Fiderana, 52, Tso, 53, Lolo zany mihinana ihany. Tsisy raha reny Lolo an'izay jeu anareo any fa nena zany. Cookie, 54, Zo, 55, Tso, 56, Actualiser-tsika. Non. Ito ny lasa aloha ve? Mampionona, 57, 57. Tso, 58, 58. Ravakiniaina, 59, Mitsiky. 60. Mitsiky a no 60e commentaire nazo an'le aloha voalohany. Yes. Hifindra toerana kely tsika fa sahirana kely a anatin'le fanisana dia je pense on va monter en haut dia antsika manao an'le de l'eau. On y va, les loulous? Avy eo io ananina fotsiny. Fanontaniana faharoa zany aza misy manoratra intsony aloha a. Reto zany sakafonay rehefa avy eo io hohaninay miadana fa hoentinay miakatra kely aloha nareo. On y va. Avy aty indray angamba ny lalantsika, zoky a. Sa? Avy aty indray ny lalanay. Mais le spa sera pas encore ouvert, mais ça va être bientôt ouvert. Ty spa ty zany a, Massage efa kely sisa dia sokatra, fa bien sûr misokatra avao mipaka daholo moa zany ireo rehetrarehetra ireo a. Dia any ambony zay no anisa tato zao le resto teo a, etsy le aire de jeu e, eo le aire de jeu a, ty le nipetrahana tamin'iny a. Dia mahafinaritra zany le izy a, le trano rehetra efa misy parking individuel en fonction an'le trano, dia to dia devant an-tranonareo ny parking anareo. Dia etsy zao zay mipetraka, dia eny zay ny anisa amin'izay mba avoavo toerana kokoa. Dia fanontaniana manaraka ataontsika, 50e commentaire, mitovitovy amin'le teo ihany a, fa aloha rehefa tonga atsy dia teneniko anareo ina le fanontaniana. Ty zany zao a toerana anankiray a, ty koa toerana ray a, dia ato le appartement a, ato zany zay mipetraka, dia mandeha solaire daholo ireo rehetra ireo, sauf moa zany ny jacuzzi no Jirama. Tena hoentinay mandehandeha mihitsy nareo a, ohatran'ny hoe niaraka taminay taty. C'est où déjà, Loulou? C'est là? On attend papa qui l'ouvre. Atsika ny anisan'le farany. Fanontaniana manaraka. Je peux poser la question? Si. Fanontaniana manaraka, 50e commentaire. Tiffany nametraka an'le fanontaniana. Aitsika ny posé etsy angambany eo amin'le jacuzzi. Ho anareo izay tsy nahita, ty le jacuzzi atao amin'ny chambre anay a. Dia ty chambre ty zany chambre familiale, fa misy chambre pour couple avec jacuzzi koa aty amin'ny Polonia. Tena hoe c'est trop bien, c'est exceptionnel. Dia iny rehetrarehetra iny le visitentsika teo, navita tour. Alors la question est Quoi? Loulou, tu entres pas là-dedans quand même. Inona ny fanontaniana zany? Le ametrahako an'ity sa tazomy lahy? Azoniko hoe. Tazomy papa. C'est Tiffany qui va poser la question, hein, 50e commentaire. Deuxième question. Aiza no misy antsika zao? Oh, je sais c'est quoi la Aiza hoana misy antsika zao? Je sais c'est quoi la réponse. Aiza zany misy antsika zao? Je sais c'est quoi la réponse. Mais tu les aides si tu sais, Loulou. Ça commence. Tsy de ataondry ambonimbony dia azo le jacuzzi avy eo. Ao. Ça commence Aiza par. hoana misy antsika zao? On commence. Aza manoatra tsony aloha i mampionona sy ravaka fa efa niova le question. A. Ça commence par P, ça se termine par A. Ah, efa misy mamaly. Ok. Io. 50e Io commentaire. zavatra io efa misy soratra les réponses. Io. Tso, Un, Christelle, deux, Voangy, trois, Stéphane, quatre, Tso. Cinq. cinq. Tanareo fa tsara be le réseau rehefa. Allô papa. Sao dia avadika indrindra ohatra ny kay dia azo atao selfie fa tsy maninona satria zany tsy mamaky. Ay, terre. Ie, merci. Ok. Dia afaka mandehandeha any izy dia zay any izy fa tsy maninona. Iza na nisaiky faman'tao? Faniry. Un, Six. Mitsiky. sept, Eri. huit, Ferdinand. neuf, Aiza no misy atsika zao? Ferdinand neuf a. Asa aloha visualisation. May. Zo. Nantenaina. Faniry. Mbola niveau deuxième jeu tsika. Miandry soa. Anjali. Val. 18, 19, 20. Noncia. Zay mandresy dia mba mandefa MP a. Genzu. 22, 23, John. 24, Val. 25, Léa. 26, Liantso. 27, Guanzu. 28, Tso. 29, Val. 30. Michou. 31, Ingfar. 32, May. 33, Tso. 34, Mitsiky. 35, Val. 36, Tina. 37, John. 38, Cilia. 39. On actualise. Tsy maintsy actualisena kely le izy satria manjary tsy hitanareo. Manjary tsy mipoitra daholo. Cookie. 40, Ingfar. 41, Christelle. 42, John. 43, Val. 44, Tahina. 45, Mitsiky. 46, Tsara be le nalaina tato anatiny tato, tokony ao ihany ialahy. Ingfar. 47, Val. 48, Nantenaina. 49, Tso Noncia. 50. Félicitations Tso Noncia zany a nahazo an'le deuxième lot. Dernière question tsika zao. On change de cadre, on va poser quelque part On comme va ça. dans notre chambre. Ok. Zao zany atao hoe mizaha tany a. Tsy haiko nefa neto mpampataty nareo fa question farany zany a no apetraka. Etsika. Il n'y a pas vraiment de lumière, mais c'est pas grave. Ok. Bon là au moins ça va. Ici, Ici, là ça va. Là on est tous là. Attends. Tu es derrière, Zouk. Question farany a. Ma belle. 40e commentaire a. Iza no miorganiser an'le tsena be a fizahantany? Quatre lettres fotsiny le izy. Quatre lettres. Tsy maninana tsy alavainareo ary a. Iza no miorganiser an'le tsena be any Je vous fizahantany? dis les deux premières lettres. Oui, O vas-y. N O E N O N. Rivorandria hony a, aiza io? Aty a Pefy Rivorandria no misy anay a, ato amin'ny Polonia a. Voilà. Zay moa zany aty a dia ONT. satria mitsangatsangana mitondra anareo mizahantany a, satria misy tsena be a fizahantany a ao amin'ny jardin Antaninarenina le 12, 13, 14 mars ho avy zao a. Yes. 11e édition ny tsena be ny fizahantany. Dia misy 19 exposants ao a, gratuit a, manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 hariva. Partenaire ao anatin'izany a ny Madagascar Airlines ary ny ministeran'ny tourisme sy ny artisanat. 40e commentaire, 40 à 30, 40. 40. Tiarany a, Un. Mitsiky a, 1, Hery, 2, Guanzou, 3, Fa, 4, Emily, 5, Tsiriariso, Betsara, Sarah, 8, Val, 9, Fanny, 10, Anch, 11, Maman 12, Éléonore, 13, laisse-moi 12, souffler, 13, s'il vous plaît, 13, s'il vous plaît. Zaso aloha reto fianakaviako reto a anapaka ny rivotra ato anatiko. 13 zany zao. Antry. 14. Mamane Léonard. 15. Faniry. 16. Antry. 17. 17. Val. 18. Sarah. 19. John. 20. 20. Nantenaina. 21. John. 22. Stéphane. 23. Miantso. 24. 24. Opatesia. 25. 25. Mamane Léonard. 26. Mai. 27. 27. John. 28. Na Nantenaina. Sarah. 30. John. 31. Dani. 32. Michou. 33. Engfar. 34. John. 35. Antsa. 36. John. 37. 37. Nantenaina. 38. Gonzo. 39. Mitsiky. Mitsiky tsy efa teo. Ay, mitsiky le Efa teo. nahazo Ay. teo. Antra Rakoto. Yes, 40, bravo. Antra Antra Rakoto Rakoto. zany a no nahazo an'le troisième lot a. Yes. De zay ny fizahantanay androany a, tsy emboka mihitsy zay fa kay mijaly be reny guide reny rehefa re mitondra anareo mandehandeha. De misaotra anareo nanaraka ny live-nay a rehetra. Inona ny hafatry Lolo kely ho an'zareo? Manaova feno sambatra daholy. Ye, satria moa zareo vacances zao a, de Manao amin'ny fizahantany sambatra. 9 mars any zareo vao miditra, de ny Lolo zany to de fety sambatra ny fiainany mandra-pahatonga an'izy miditra mianatra. Ny hafatry zoky? Manaova vacances ohatranay miprofiter en vacances. Important be a ny moment de qualité en famille a, satria io no anisan'ny mampisy cohésion a. Ankoatra ny miara-misakafo a, io ambony latabatra, de ny moment de qualité zany a tena vidiana lafo a. De zay anisan'ny conseillenay be zany a, de tongava amin'ny tsena be an'ny fizahantany le 12, 13, 14 mars ho avy zao eo amin'ny jardin Antaninarenina, fa misy bon plan be dia be ao a, 19 exposants ny ao a, misy tolotra ho antsika tsirairay avy eo a. Sûr fa tamin'ny herintaona zao nisy tolotra na étudiant na voyage d'études et tout, amin'ity zany mety ho tsaratsara kokoa noho zay a. Be dia be ny mety mahasoa ao a. Sady bon plan zay moa izy de mora, misy zavatra promotion be dia be ao a sy ohatr'izany. De isaorana be da be ny Polonia a, zay nampetranonay, satria tena mivoatra be ny atao amin'ny Polonia araka izao hitanareo zao. Lasa misy jacuzzi zany a, de amin'ny alina nareo afaka manao jacuzzi, misy piscine, aire de jeu ho anareo izay manan-janaka, na couple nareo na famille a, de tena tsara be, conseillenay be na ny sakafo a, petit déj a, zay zao buffet ny petit déj tamin'ny maraina, de efa tout comprise a, raha ohatra ianao mipetraka atao amin'ny hôtel. Hôtel. Yeah. De ahoana moa fiteny zoko zany? Andao dramana foana e. Andamina foana e.